Souk à Vitres, le spécialiste de la menuiserie en aluminium, des volets roulants, des vitres et des rideaux métalliques. Tinella. Azama Kaneka Fitsun, Tungava Malakiomni, Magazai Baulai. Fanta, revu Kaja Natura. Isanoufka, la Vamnizafka, si peur de carité. Natura, le meilleur de la nature. Souk à Vitres, magasin Baulai, nature, Manulchuanao ni Vavao. Osloana ni Senit hamorina toko politika ny fiaramonim-pirenena ary ny teknisianina rehetra momba ny fifidianana ny ministeran'ny atitany izy maoavy izao andinika izany. Notapahan'ny sampana teknika miaradia amin'ny farimbitsendikalin'ny jirama mpanao fitokonana ny jiro sy ny rano ny ministeran'ny rano saingy nisy namerina ny tsokosoko. Tokony hijery fitaratra ny mampara ho ny filoham-pirenena raha miresaka fanahianana momba ny fikarakarana ny fifidianana. Raha tsy ivina, ny filoham-pirenena no kandida farany nampandaniny ny mampara. Miavaka ary misongadina ny zava-bita ny fokontany Ambodintsiry, tetika asam-pampandrosoana miainga avy eny amin'ny fokon'olona. Fako avy amin'ny tokantrano misy 50 no ahazoana zezika biôlôjika 2 taona ao anatin'ny herintaona eto amin'n'ity fokontany ity. Anivelany, misongadina indray ao Bangkok ny herisetra sy ny fampiororoana. Misongadina ihany koa nefa omaly taoriany ny fipoahan'ny bomba faharoa, ny fiazakazahan'ny governemanta nanondry ny mpanohitra any an-toerana ho tomponantoka amin'izany. 20 no maty ary 23 no naratra mbola tsabonany amin'ny hôpitaly. Médite, vous préférez quel produit pour vos cheveux et votre peau? Pour moi, les produits à base d'ingrédients naturels. Moi, des produits accessibles et qui sont bons. Mais aussi des produits de qualité efficaces. Retrouvez tout ça à travers les produits Natura. Pour vos cheveux, un mélange d'huile coco et d'huile d'olive afin qu'ils deviennent brillants et doux. Pour votre corps, une association d'huile coco et d'huile d'amande douce pour détendre vos muscles et hydrater votre peau. Nouveau, Natura, huile de beauté karité, soin pour les cheveux, le visage et le corps. Natura, le meilleur de la nature. Ni yazun van kulakan, ni tan nanjin tsage. Ni urnasa Madagascar Evolution Immobilier, de vun nan me fafa pouana wachan wanzem kiasa ivit tan. Toerana maro azo isafidianana no atolotra ho anao amin'izany, toy ny eo Amboanjobe, Bevalala, Ambatondravavy, Jangaina, Antsahamarivozy, Manandrina, Ambohimanga. Maimaimpoana ny fitsidihana ary mampandrisaina anao amin'ny fikarakarana ny taratasy rehetra. Kora mila fanazavana fanampina ianao dia aza misalasala miantso ny laharana 033 21 099 06 034 14 099 06 na 22 566 54. Madagascar Evolution Immobilier, un avenir sûr, investir, bâtir pour le futur. Socavitre en Utapena. Menuiserie en aluminium. Rideaux métalliques. Tu es né pour réussir. Volets roulants. Regarde le sourire. Vitres. Tôle. Socavitre en Utapena. 020 22 682 28 033 11 256 63. Appartient le rouge. Socavitre en Utapena. Très sincèrement à votre service. La technologie d'éclairage du TV LED Changong est la plus avancée du marché. Full HD, ultra fin, ultra complet et design. Le téléviseur LED Changong ouvre les portes du cinéma 3D dans votre salon. TV LED Changong, la meilleure TV à Madagascar et dans le monde entier. Baolai, toujours meilleur.
inandria ty manadio rano. Efa fanao kisanandro ty. Mba izy moa izy zafikeliko izay. Ao ambadika izy neny. Le tsena kisava ndao mba hiaraka. Io ve kila terenina foana hoe anadiovana rano. Ie, sur eau, ty raha jerendri e. Rano efa voadio izany iny sotrondry iny. Ie. Tena voankazo tokoa ny fahasalamany zafikeliko. Tsara vinanto. Raha isany a, za koa izany ampiasa an'ity isan'andro. Ampiasao isan'andro a. Vakansy milay, ararotiny illimité night, illimité daholy SNS. Satel safidinao, mandritry ny alina tontolo, amin'ny sivy ora alina hatramin'ny enina ora maraina, amin'ny vidiny arivo ariary TTC monja, azo iainga amin'ny 224 étoile 3. Milay a! Andao itora tsofy sy vazo, ifety araka amin'ny orange, ka iala volina vakansy. Miamanja ny vakansy miaraka amin'ny orange, miamanja ny tontolo miaraka amin'ny orange. Dia mbola fahatafaraka aminao indray tompoko lasy tompoko fa avy amin'izao takarivo izao tonga soa indray atao anatin'ny fambalam-baovao ny fahita lavitra Cool TV asana mpanajany ianao anaraka izany hatramin'ny farany. Eo amin'ny vaovaon'ny politika miaingany ny fandravana ny senita ny zoma ho avy izao no amoriny antoko politika ny fiaramonim-pirenena sy ny teknisianina rehetra momba ny fifidianana ny ministera ny atitany amolavolana rafitra vaovao isolo ny senita. Raha tsy ahivina efa nisy ny tolo-dalana momba ny CEI izay efa nahemotra indro miataona teny anivo ny antenimieram-pirenena hatramin'ny volana desambra nahatongavan'izany teny Tsimbazaza ity tolo-dalana ity izay natolotry ny vondrona armada saingy atao fakakevitra ihany raha ny fanazavan'ny ministry ny atitany androany nambarany ihany koa fa tsy fanitsaka amin'izay efa natolotry ny solombaham-bahoaka ny ovotoatiny ity volavolan-dalana vaovao andrafitra ny seny vaovao ity fanampanazavana. Ministera no andrafitra. Io a vao mira manokana maleo tena misahana amin'ny fifidianana fa isika rehetra ireo sokazon'olona izay nytanysaiko teo nisy ny fanontaniana teo hoe efa nisy iny a volavolan-dalàna proposition de loi avy tany amin'ny assemblée ho raisiny iny ary tsy maintsy hojerena akana hevitra andray andreo fiaramonim-pirenena koa zany raisina ny hevitra zareo tsy hisy a ho atao ohatrany hoe amaivanina zany ny hevitry ny rehetra na iny proposition de loi ny teneninao iny a raisina iny ary zay notiko tenena hoe zay angamba ny tena iveriko hoe ny tokony ho atao amin'ny toeranankiray izay mandana ny demokrasia tsy hoe rehefa mpanohitra ny nanao proposition de hoe tsy ho raisina na ariana daholo a fa zay hita fa mety a io moa zany retraka maromaritry raisina. Iazakazaka natanteraka ny fifidianana senatorialy indray araka izany ny fitondram-panjakana raha tsy ahivina efa nitranga ny tahaka izao tamin'ny famolavolana ny lalàna momba ny fitsinjaram-pahefana teny amin'ny CCI vato kanefa efa nisy tolo-dalàna mikasika izany natolotry ny vondrona parlementera amin'ny BPM malagasy miara-miainga. Ny lalàna nivoaka teny vato izay tsy nekeny rehetra inona no antoka hahafa ny fanjakana milaza fa tsy ho fandanim-bolam-panjakana hafa indray ity fivoriana nanganana ny CEI ity ny zava-misy tahaka izao ihany koa izay mahatonga ny maro ilaza fa tsy mipetraka ny toerana tokony isy azy intsony ny solombaham-bahoaka izay natao molavola ny lalàna. Fa mbola amin'izay vaovao ny politika izay hatrany pacte de responsabilité niverina eo amin'ny sehatry ny fifampiresahana politika indray ity fifanarahana eo amin'ny solombaham-bahoaka sy ny fitondranana mpanatanteraka ity rehefa nangingina andritry ny fifidianana mitady izay maro anisa afaka hifanaraka aminy eny amin'ny antenimieram-pirenena ny filoham-pirenena. Etsakilan'izay efa vonona amin'izay fifampiresahana izay dia avy eo anivo ny mampara sy ny armada ary tokony hiverina amin'ny fanarahan-dalana sy ny demokrasia ny filoham-pirenena. Ary ny andinindin'izay tateriny izorako tindrina.
Maro ni seny amin'ny antenoeram-pirenena amin'io indray no miodina ny baolina eo amin'ny resaka politika ankehitriny ho an'ny filoham-pirenena. Ny fitadiavan'iny Maro Anisa anoanazy eny anivon'ireo solombavam-bahoaka no laharam-pahamehana alohan'ny firosoana amin'ny zavatra hafa. Programa iraisana ny tokony apetraka miaraka raha ny nambarany mba hahafahana miroso amin'ny fametrahana ny famarinatoerany fitondrana ankehitriny. Ny hafitana zavatra tsara ho an'ny tompontsoan'ny firenena fitadiavana. Zay mahatonga milaza hoe tsara raha tahiny ka voapetraka ny resaka majorité. Tsy maintsy mila fitoniana ity firenena ity miantso lay ataoko hoe Maro Anisa ao anatin'ny assemblée nationale mba anoana ny programma zay narosoko raha voasoratra zany ao anatin'ny anatin'ny programme national de développement dia nolaniny zany tamin'ny gouvernement tato amin'ny assemblée nationale raha rony loatra raha manodidina an'izay no andrafetana ilay ataoko hoe Maro Anisa zany. Efa nisa nefa ny fitsanganan'ny Maro Anisa vaovao teny Tsimbazaza tao aorian'ny motion de censure tamin'ny fiafaran'ny fivoriana ara-potoana voalohany izay ahitana solombavam-bahoaka 5/50. Vonona ny hiara-iasa amin'ny filoham-pirenena ireo solombavam-bahoaka ireo raha ny nambaran'ny sasany tamin'izy ireo. Tokony hiverina amin'ny fanarahana ny lalàna sy ny demokrasia kosa nefa ny filoham-pirenena ao anatin'izany. Tsy ho azo hidivirana ny fanolonan'ny governemant tamin'izay fifanarahana izay. Isan'ny tafiditra ao anatin'ny takiana ireo solombavam-bahoaka ny fanajana ny 15/50 mikasika ny fanendrenan'ny Prime Ministre. Nanamafy ny avy amin'ny vondrona maparandroany fa mbola izy ireo no manana izay Maro Anisa izay. Andaontsika iroso ary ajanona amin'izay ity resaka fitsimponana solombavam-bahoaka tsiraidray ity fa miroso amin'ny tena hoe Maro Anisa maro-pototra manana fototra politika. De ny sosokevitra izy zany mazava be hoe io ny mapara manana 5/50 solombavam-bahoaka, io ny MMM manana 5/50, io ny arakisika manana 5, io ny lidera fanilo manana 5. Fitambaran'izay fotsiny de efa mariny antsasa-manila ny solombavam-bahoaka miampy an'ireo tsy miankina zay nitambatra o SVM sy vondrona parlementaire hafa zay vonona hiara-iasa. Dia mazava ho azy fa rehefa mipetraka zay Maro Anisa tena izy zay dia zay fipetran'izay no mandrafitra sy mamoaka ny endriky ny governemanta vaovao. Ho an'ny antoko malagasy miaramienga kosa indray, mazava ny lalana tokony aleha raha hitady izay fitoniana sy famarinatoerana izay ny filoham-pirenena. Efa mazava ny Maro Anisa izay miaraka amin'ny armada raha nambarany birao politika nyity antoko ity. Efa mipetraka izay Maro Anisa izay ary ny misafidy izay hiara-iasa amin'ny sisa no anjaran'ny filoham-pirenena. Ny hoe oviana lizy efa tara ary zao efa tara be izavy no anatina arapetraka amin'ny andraikitra dia tsotra lizy amin'izao fotoana izao. Tena mazava be voalohany aloha eoka viany zany de misy andretila armada, eoka vanany de misy anjaravalomanana sy ny tenina izy zany a eo ampofoana fa ny tenina mipetraka zany hiaraka amin'izy izy ao anatin'ny eo anivon'ny antenimiera zany a de misy antsoina hoe majorité parlementaire zany hoe ireo Maro Anisa eo anivon'ny antenimiera-pirenena fa raha ohatra ka io terena fotsiny lasandray hoe majorité présidentiel de efa noronyratsindray ny eo ihany no eo iverina indray zany le teo aloha. Raha ny zava-misy aloha treto samy mbola mandriritra amin'ny heviny avokoa ny roa tonta. Andasan'ny be sy ny maro nefa ny sin'ny fanarahana eo amin'ny fahefanam-panatanteraka sy ny mpanao lalàna noho ny fikatsonny raharaham-pirenena. Raha ny vaovao azonay androany, anao fivoriana andinihana ny mety ho tohin'ny fiainana ireo solombavam-bahoaka eo anivon'ny NMP Rahampitso. Ny ova hevitra ny filoham-pirenena mikasika ny resaka pacte de responsabilité nanadio tena ihany koa ny tenany manoloana ny fanakianana ataon'ny mapara mikasika ny tsy fahatombanana teo amin'ny fantaterahany ny fifidianana be an-tanàna farany teo iny etsakilan'izay mitondra fanazavana mikasika ny orinasam-panjakana Jirama ihany koa ny filoham-pirenena tamin'ny fahatongavany teny Ivato Omaly. Fanadidiana Izorakotondriana hatrany. Nahintsy ny filoham-pirenena ny mapara izay nanakiana ny fikarakarana ny fifidianana izay voalaza fa nanome tombony sy ny tongilana ho an'ny kandidam-panjakana. Tsy amali ny mapara aho, tsy mahagaga ah izy ireo ary raha manao an'ireny etsy voalohany zany ary efa fanaon'izy ireo. Rehefa misy fifidianana maninona no hafa foana ny lazaina fa tsy manara-dalàna fa ry zareo efa mba nandiny tena teo alohan'ny fitaratra ve? Izaho mihevitra fa izany ny tokony ataony aloha. Tsy hoe mamory mpanao gazety izy dia manana ny marina fa misy hafa ihany koa ny milaza ho manana pirofo hoe fa mangina izy ireo noho ny fitadiavana ny filaminana.
tsy tsaroan'ny filoham-pirenena ve fa izy no kandida nifondrana Mapara tamin'ny fifidianana farany. Raha toa ka nandika lalàna Mapara nandritra ny fikarakarana ny fifidianana filoham-pirenena farany ireny ka tokony hijery fitaratra, tsy ara-dalàna ihany koa izany ny nahavoafidy azy ho filoham-pirenena. Mikasika ny raharaham-pirenena no isan'ny tondran'ny filoham-pirenena fanazavana lava tamin'ny fahatongavan-teny Vatomalirivo. Niova indray ny hevitry ny filoham-pirenena momba ilay pacte de responsabilité. Tsy horavana ny anteny mera-pirenena ary mitady maro anisa anampy azy ny filoham-pirenena. Ary izay hampisy filaminana eto amin'ny firenena no jerena. Tamin'izany fotoana izany dia azon'ny filoana tao tsara ilay hoe nandrafy ny assemblée nationale nafantatsika rehetrarehetra zany a, kanefa dia tsy nanao an'izany ny filoha satria niverina fa zay narisy lahatra ny filoha no mifanaraka amin'ny tombontsoam-pirenena. Matory filoana anao an'izany dia satria misy hevitra ao an-damosiny zay a, ny hevitra dia hoe tsy maintsy karohana foana na inona na inona ao anatin'ny fifandresen-dahatra ny mampilamina ny firenena. Hatreto anefa isan'ny mbola olana ateraky ny tsy fisian'izay filaminana sy fahamarina toeran'ny fitondrana izay ny fikorotanana sy fitakiana etseroa tsy manambola ny fanjakana anomezana fahafaham-po ireo izay mitaky izany. Olana ihany koa ny tsy fisian'ny mangarahraka isan'ny mahatonga ny grevy eo amin'ny mpiasan'ny jirama amin'izao fotoana izao. Mba tiako fantatra ireo, tiako fantatry ny vahoaka malagasy rehetra izay mieny na amin'ny radio na ny televiziona fa ny fanjakana malagasy dia manampy an'io jirama io a hatrano izay nandritry ny taona maro ary tao anatin'izay toetaona farany izay a ny vola hoentin'ny fitoram-panjakana manampy zay tena hoe les subvention ao amin'ny jirama dia atao anelanela ny ataoko amin'ny teny frantsay le izy 200 milliards d'ariary à 400 milliards d'ariary. Mipetraka amin'ny fanontaniana, raha toa ka nisy ary ampy ireo vola sy fanampiana ireo, maninona no namidy tamin'ny orinasa Symbiose Power ny Eny Mandrosesa sy ny Any Volobetomasina? Nahoana no tsy mbola tafarina ny jirama hatramin'izao? Olon'ny filoham-pirenena avokoa ny ankamaroan'ireo tomponandraikitra amin'ny jirama, na nandritra ny tetezamita na ihany koa nandritra ny repoblika fahaefatra. Lafim-bavafa kosa indray nandamoaka ny fanapahana jiro nokasain'ny farimbon-tsindikalin'ny jirama atao tena anivo ny ministeran'ny angovo sy ny akoranafina ny hidrocarbure tamin'ny tiandroany ity antony naneo taratasy milaza fa nahaloa ny saram-pandaniana mialo mitentina valitapitra isariary ny teo anivo ny ity ministera ity. Niverina kosa ny jiro tena anivo ny ministeran'ny rano fanadiny Oliva Antriniala. Nareo velo nareo itongy io zany manana taratasy a tokony ho ampiseho amiko zany aloha manambarina fa hanapaka an'le jiro zany hoe ho arateneniko zany manana ordre de service enareo. Raha tsy manana an'izay nareo a namenina ohatra tsy fantatra hoe mety anaka tany amin'ny tribunal venareo ordonansa mba hahafahanareo manapiteraka an'izay. Raha misy zay zavatra izay a raha misy zay ho a dia teo ampahatongavana no efa voasakana ny mpiasan'ny jirama ny kasa anapaka ny jiro teny amin'ny ministeran'ny angovo sy ny akoranafo mpandrinomby. Tsy tafiditra tao anaty trano, anapaka ny tao amin'ny compteur arak'izany ny delegasiona ary ny teny ivelany tao amin'ny tranojiro no notadiavam-bahaolana. Tsy maintsy ho tapaka zany izy sarotra manko samy teknisianna mikondro eto dia manamarina an'izay fotsiny hoe tapahana posta sa tapahana ile amin'ny poto izay ny fandresen-dahatra eto. Efa nanomboka ny ady lavaka ampitsaharana ny rano kosa ireo mpiasa no nosakana ny tomponandraikitra iray teo anivon'ny ministera ary nahato izany. Taorian'izay namoaka taratasy ny tomponandraikitra tao amin'ny ministera milaza fa mbola manana ambimbola valitapitra isariary any amin'ny jirama izy ireo ary nanaovana fanakiana ny 2 oktobra 2020 sy 2 arivo fa compteur cash power no ampiasain'izy ireo. Izany hoe efa nalomy aloha amin'ny jirama io vola io naharaka ny fomba fiteny hoe prépayé. Misy ambin'ny 8 million d'ariary ho a de volanay 2014 volan'ny direction général de ahoana fomba anaovana approvisionement zay anakasy poer de nameny facture proforma anao meny de hita
hitanao dia tsara fa misy ity le ministère de l'énergie s'engage à régler le paiement de tous les titres d'engagement financier au nom de la JIRAMA pour l'achat de la consommation. Consommation, on est un petit ton petit, on est un petit ton petit, 7 millions d'euros. Alors, on tape en arrière. Ah, tu n'es cash power, ni cash power, ni tes charges. Araka izany nandamoka ny fikasana anapaka jiro teny amin'ny ministeran'ny angovo no kasainy mpiasan'ny JIRAMA atao. Itsika tseto mahita tsara fa tsy nampidiry ny tsika. Rehefa tsy nampidiry ny tsika dia tsy nahita zavatra. Any koa an'izao asa izao dia nisakatsakana rehetra, nitsinjitsinjy ataon'ireo hemoregna miaramila na polisy hitanareo mazava tsara ireo tsy fantatra izay ho fiatsaika ny zavatra mitsanga rehefa avy eo ireo rehetrareo izany tsy nafahanay nanapaka. Hita teny an-toerana ihany koa ireo mpitandro ny filaminana nandritra ny fahatongavan'ireo mpiasan'ny JIRAMA teny amin'ny ministera. Miantona aloha izany hatreto ny fanapahana jiro eny amin'ny ministeran'ny angovo. Mbola itoy kosa ny fampidinihana ranonambara ny tompona andraikitra. Ny teny amin'ny ministeran'ny rano kosa niverina amin'ny laona ny jiro sy ny rano alina tamin'ny folora. Fotoana vitsy taorian'ny nanapahana izany. Etsy dia ny resaka firy momba izay namerenana an'io jiro sy rano no tapahan'io ireo mpitokona androany. Andrasana manomboka rahampitso izay ho toy nyity raharaha fanapahana jiro sy rano ity. Ny ministeran'ny vola sy ny tetibola indray no anoizan'ny sendika izany. Vaovao mikasika ny raharaha andramena kosa indray, voafehin'ny tompona andraikim-panjakana ny tompona andraikitra hifotony ny amin'ny faritra avaratry ny nosy raha nambaran'ny mpandrindra tetikasa fiarohana ny harena voajanahary any an-toerana. Raha nivoalaza fa korobonainy tokony anefa sazy any am-ponja izay miseho mpamoaka ny marina any an-toerana no midoboka ary mahazo fandrahonana ankehitriny. Ary nandindiny tateriny Oliva Antriniala. Tany alohan'ny taona 2022, 50.7 miliara ariary ny total ny vola tanatin'ireo kaonty nogazany samy finina mamofompofona trafika an'andramena. Na iray aza amin'ireo mpandraharaha 5 voaroroy tamin'izany tsy nisy nidoboka ponjana nanefasa azy. Ny ministeran'ny fitsarana no nametrahan'izy ireo fanontaniana voalohany. 5 kaonty bankaire fototra daholo ny olona izay natolotra dosie any amin'ny tribunaly tsy misy voasambotra na migadratra amin'izao satria nahoana tino anisan'ny tena lesoka goavana aiza lay PV de constatation des infractions forestières apetraho amin'ny autorité forestière zay fahitana zay fanontaniana zay. Mifandoy amin'ny tsy fahitana ireo procès verbal ireo ny tsy fahazoan'ireo mpiasa mandinika mpanaramaso any an-toerana. Mena ambany mena io ny teny nampiasain'ny mpandrindra tetikasa fiarovana ny harena voajanahary any an-toerana raha vao nanontaniana ny fandraisana andraikitra ireo tompona andraikitra hifotiny. Misy zandary maro apetraka hiamina ny faritra mena sy ireo fiantsoana ny sambo saingy makarakara izany fiambenana izany hafamaina avokoa ireo mpitaona bolabolan'andramena. Tsy mahalala na inona na inona mikasika ny fanajadiana ataon'ny comité interministériel mikasika ny aferan'andramena ihany koa ireo tompontany. Ny fiteninako hoe matetika amin'ny fotoanan'ny fety rehefa misy occupation zany ny olona zay vao manao an'lezy ry zareo. Io zany indraindray misy soratra ny lesambo fa tsy ny tena anara fa manana papier double zany lesambo indraindray. Dia rehefa avy eo dia ataony enquête dia tsy hita fa eto amin'ity tany ity zany dia tsisy olona mahay manao enquête mihitsy. Zavatra efa tratrambodondry dia mbola tsy izy indray io. Dia izy zany valiny opération top secret io kinona no ninona no mangarahara ho hita ao anatin'izany. Tsy tangely marina amin'izany. Ty resaka bois de rose ty nge lasa resa-pady zao tsy azo tenitenenina mihitsy mangina. Zay zany ny mot d'ordre. Any rehefa misy manam-pahefana tonga any tsy samy teny an'io mihitsy hoe ohatrany hoe zavatra tsisy zany le izy. Fa ho ambadika zany dia misy le izy. Araka ny fanajinana ataon'ny avy eo anivo ny alliance foargasy ny taona 3 no nisy permis d'exploitation navoakan'ny ministera ny tontolo iainana farany. Ny taona 4 kosa nisyny permis d'exploitation farany navoaka. Arak'izany tsy nisy fanondranana ara-dalàna na ny andro izay milaza homanina taratasy fahazomanondrana amin'izao fotoan'izao azy. Taorian ny 30 novambra 5 daty nanomezana alalana manokana mpandraharaha miisa 50. Arak'izany tsy ara-dalàna avokoa izay rehetra nivoaka taorian' izay toy izao raha tsy ahivina ny bolabolan'andramena voahondrana mandritra ity taona ity. Tany amin'ny faritra Sava tananan'ny Ambodirafy 50 kilometatra mialana Antala andramena 200 taonina no nivoaka Antsokosoko. Ny tany amin'ny faritra Analanjorofo tananan'ny Antanambe 50 kilometatra mialan'ny Mananarahavaratra
bolabola telo arivo isa milanja 300 tonna ny voka ny faharoa ambin'ny folo ny volana janoary. Tsy ananana antontanisa kosa ny ankoatr'ireo nandritra ny fisian'ireny sambo miodiody samy hafa ireny. Atreto, mbola tsy misy tokontany ny mikasika ilay tribonaly manokana misana ny harem-pirenena. Mbola hiandrasana ny fivoriana tsy ara-potoana eny amin'ny antenimiera-pirenena. Lafombava kosa indray amin'izay pejin'ny toekarenjay atrany tsy mety mitraka ny orinasam-panjakana ery Madagasikara tsy manidina ny kely ananana tsy afaka ampiasaina ilay boiny 737 izay saika anampidoza indro misesy tato ato misy atraika ny lehibe amin'ny sidina sy ny fandaminany any an-toerana ity zava mitranga ity hatra amin'ny herinandro farany teo tsy misy afa-po ny mpanjifa ny ery Madagasikara foana matetika ny sidina ny andidiny tateriny Lili Rabeata. Ny menimenina ny mpandeha amin'ny zotra ny kompanie Air Madagasikara teny Ivato. Miemitratrany ny sidina tokony andeha eny an-toerana. Tsy maharay fanazavana ofisialy avy amin'ny tompony andraikitra ireto mpandeha ireto araka ny fitarainany. Hatramin'ny sabotsy teo ireto mpandeha ireto ny tokony hiazo ny Nairobi. Hatreto tsy mbola fantatra amin'ny fotoana hisian'ny sidina manaraka. Inona moa ny olana fa dia hoe niandry teto ianao hoe androany ny volona dia hoe miandry eto ianao izany dia hoe andeha. Tonga ny efa milahatra elabe ianao dia rehefa aveo amin'izay ianao dia hoe tsy lasa. Lui, j'ai entendu que tamni roulou. On se remet à l'eau. Des secondes, des nafats qui a 16 heures. Des tamni 14 heures, des 16 heures, des 5. Barambaran fasusuran ber Madagascar antinan nai sejuzi batam sebut sentit larbian ron bulat selasayan zese manan antinasan nai tu sejuzi final. Pecerarnya sama tu kemakan musir ermadi. Ron sejuzi tu kena mukusen. Kalau suplementer api tapi nombre dan ron. Kami lihat selasan ni yang akan firna dimutus nai nombre. Senya. Ni seja ulan arah teknik injur miantona feramani dona poin 737 an kompanier Madagascar tatonatun day fulan. Zotra anatony saika nataony ity fiaramanidina ity ny fahadimy ambin'ny folo ny volana aogositra teo. Raha toa ka sidina mankany la réunion kosa ny saika nataony ny fahaenin'ny volana ity ihany. Ny kompanie Air Austral omaly nandray an-tanin'ireo mpandeha 200 tokony zotra nankany la réunion ny sabotsy farany teo. Ireo fiaramanidina ATR roa hafa kosa no mifandimby mitatitra ireo mpandeha tokony niakatra tamin'ny boina 737 mizotra mankany Nairobi taorian'ny fahasimbana. Sarotra amin'ny orinasa Air Madagasikara no hiarana sy hifaninana amin'ny kompanie mpitaterana vahiny noho ny tsy famatoram-piasa ao aminy araka ny fanazavan'ny mpahitoekarena. Tsy mbola hita misongadina ihany koa hatreto ny vokatry ny fanovana rafitra ny takin'ny mpiasa raha ny zava-misy ankehitriny eo anivon'ity orinasa ity. Zay ilay teneny koa hoe fananana ny tsena ka rehefa ny olona rehetra izay akaty Madagasikara no fanipiresaka hoe aza mandeha amin'ny fiaramanidiny Air Madagasikara dinona moa ny hoavin'ny Air Madagasikara raha tsy sina fanamboarana aingana sy mahery vaika amin'ny fanovana ny fisantanana sy ny fomba fiasa rehetra ao. Izay izany ny vokatry iny. Tsy mbola miasa hatreto ho fiaramanidina nisy olana ara-teknika io. Airbus A340 roa manao zotra mankany Eropa sy Azia sy ATR roa ankoatr'ireo toinina manao sidina anatiny ihany ny fiaramanidina miasa ho an'ny kompanie Air Madagasikara ankehitriny. Tsy maintsy sisy fiatraikany amin'ny fivoahan'ny kompanie amin'ny lisitra maintin'ny vondrona eropeana ny olana tahaka izao. Ny kompanie izay mbola mandalo fitsiriana ankehitriny. Tsy mbola nahazoana fanazavana kosa hatreto ny avy eo aniva filan-kevi-pitantanana mikasika ny drafitra anarenan'ity orinasa ity. Fa taoriany ny vaovao notanterina teto Omaly mikasika ny fitohizan'ny fanitofan-tany eto an-drenivohitra. Nivoaka tamin'ny fahanginana ny kaominina Antananarivo renivohitra hiroso amin'ny fanenjehana ny mpanototra tany tsy ara-dalàna ny kaominina raha ny fanazavan'ny PDS androany. Antony tsy mbola nisokatra ny fahazon-dalana nao rambliage na fanitofan-tany anaovana asa fanorenana hosaziana avokoa arak'izany na ny fiara-pitatitra tany na ny tompon'ny foto-drafitr'asa. Fanadihadiana. Fanitofana tsy nahazoana lalana manimba foto-drafitr'asa ary manentsina tatatra sy lakan-drano eto Masay ity fanitofana ity. Efa ho herinandro izao tsikaritra fa misy manotsitra eto Masay. Tsy mbola fantatra hatreto ny tompony antoka amin'n'ity raharaha ity. Izay moa izany volona andre hoe misy manotsitra tany Mavery dia nampaniraka andro mpiaramonina mba hijero izany marina manao andeha fanitofana dia tamin'ny alina zany zao nyvoko farany a misy kamion dimy zany nyfandimby a nanotitra tany teo dia miaraky ny fanazavandro olondreo zany dia hoe avy any atsinanana any tsy fantatra hoe izy amolo atsinanana reo kamion reo no manotitra eo ka
le izy zany mamono jiro rehefa manotsotra izy dia vonona jiro ny fotoana ny tompandreo. Ny azantoka aloha dia nahita lalana tany amin'ny ministera tany ary olona lavatanana ny samy manototra ny mare masay tahaka izao. Vao manomboka ny asa saingy azo heverina sahady fa fotodrafitrasa lehibe no kasaina ajoro eto. Ny vaovaon'ny kolo TVFM Maomaly no nanaitra ny kommune. Tsy nahazo lalana izy ireo hoe ny tompony andraikitra ka tsy maintsy atsahatra avy hatrany ny asa ataony. Esorina ireo tany efa voatatitra ireo. Ankoatr'izay, nanimba fotodrafitrasa ireo mpanototra tany ka tsy maintsy hiaran'ny sazy mifandraika amin'izany. Tsy neto masay ihany nefa tsy maintsy enjehana avokoa ireo mpanototra tany tsy ara-dalàna rehetra raha tsy ilaza afa-tsy ny any akorondrano lalam-baovao ankasina sy ny manodidina. Atseto aloha zany dia mbola tsy nivoaka notorision'ny hoe fahazaon-dalana ramble fa taloha zany nisy nanana taloha fa tamin'izao zany mbola tsisy ny hoe fampiarana any dia fanaovana ramble fa zay manao ramble amin'izao dia mangalatsa daholy. Ohatra ny mpangalatsa ihany io misy ny manao ramble tena marina zany a, misy ny efatsatsanay a, misy ny tsytsatsanay. Tsatsanay zany dia ireny efa navoakanay ireny a, zay nitinina korera tao mamafina ireny a, dia nandony sady maksimum zany nalainay taminy. Antenaina fa aomby ity hetsika ataon'ny kommunina ity. Tamin'ireo PDS rehetra ny fandimby dia raina manokana ny fahasahiana sy ny fijoroan'ity PDS miaramila ity. Andrasana ny ho vokatra izany, andrasana ny hoe hatraiza ny kolokolo momba ity raharaha ity, andrasana ny hoe iza ny karana na sinoa na eropeanina na malagasy manambola na hita lalana na azo alalana ka ny vidy ireny toerana tsy azo anorenana nefa misy manototra ireny. Ho an'olom-pirenena mpanara-baovao tokony avoaka miariary hoe iza ny tena mpivarotra tany mpanjakana eto amin'ny tanàna. Na mpanao politika io na manam-pahefana tsy tokony hisy fanavahana manoloana ny lalàna. Eo amin'izay pejin'ny sosialy izay hatrany fitaratra ny kommunina Ambodotsiry amin'ny fikirakirana ny fako famoronana asa, fotravitra samadinika, zezika biôlôjika ambolena, fiarovana ny tontolo iainana ireo ny vokatsoa mety ho azo amin'ny fandinana fako ataon'izy ireo eny an-toerana. Tsy ilana fandaninana ara-bolana fotoana betsaka nefa fihetsika tsotra amin'ny fisokajiana ny fako ao an-tokantrano sy fandrandrana ny fanangonana izany dia azona zezika ny hoditra voankazo sy legioma mifangaro amin'ny ambitsa sakafo masaka no akora fototra amin'izany. Arao ny fanadidiana. Fako avy amin'ny tokantrano misa 50 no azona zezika biôlôjika 2 taona ao anatin'ny heritaona eto amin'ny fokontany Ambodotsiry. Rindrana Mamazava izay andriketan'ny RF2 ao amin'nyity fokontany ity no ahafahana manatanteraka izany. Angonina misa tokantrano ny fako izay ampidirany hatramin'ny 500 sy 800 sy 700 tapitrisa ariary isam-bolana amin'ny tokantrano 700 sy 800 eto amin'nyity fokontany ity. Teo aloha izay a mandeha miakatra ary ambony ary amin'ny farmasia ary izay rehefa manary fako dia tena mandreraka aloha ilay izy satria misy lerany ihany hoe isaky ny 5 na 5 maraina vao manaritra fako any. Rehefa nisy ny RF2 dia tena nanampy be dia be anay ilay izy. Afaka miteny amin'izareo izay hoe ohatra hoe amin'ny 7 maraina reo mandalo eo maka fako dia avoakanay eo fotsiny fako amin'ny 7 maraina dia tonga eo zareo maka anazy. Tsy fanarana fa sahiranana ihany vola miditra ho an'ny fokontany ihany koa izay hoentiny manatanteraka fototrafitra samadinika toy ny lalakely sy ny fanajariana ny manodidina ny popin-drano. Satria mantsy ny lalakely eto Ambohitsiry anisan'ny tena mbola betsaka ny ratsy dia efa misy izany a ny lalana izay namboarina tamin'ny alalan'ny RF2 satria ratsy be ny lalana dia sahirana ny mpamafa lalana manao ny asana. Ny mpiasan'ny RF2 kosa ny manavaka ny fako araka ny tokony ho izy avy eo ahafahany mamadik'izay fako mora levona ho zezika sy manala izay tsy levona toy ny sache. Tsy azo asiana plastika zany izy a, zavatra mafy zany tsy azo alefa alatiny ity fa zavatra malemy ihany ny azo alefa alatiny ity. Ohatra hoe inona avy anaty le fako any an-tokantrano? Ohatra hoe misy ny fako zany tsy voatery tonga dia fako normal tonga dia mifangaro daholo ny taolana ny briky ny vatokely ohatra zany dia treny izy avy eo dia avy treny any dia alefako alatiny ity. Dia ny fomba fanaovana anazy zany a ohatra zao tany zao ny eo ambany eo dia fako dia tainomby dia zava-maitso dia efa feno zany ny etat zay tseto dia asorina tokana zay. Misa 350 no mpiasan'ny RF2 eto izay karamaina eninalina isam-bolana. Rehefa azo kosa ny zezika mbola ambolena zava-maitso homena ny mpiasa ataony sakafo. Mbola fampidiram-bola ho azy ireo ihany koa ny fivarotana ny zezika ho an'ny mponina manodidina. Zezay a efa navokatra 2 taona
Tsy misy vera araka izany ny fako eto amin'ity fokontany ity satria dia mbola amidin'ny mpiasan'ny RF2 izay fako mbola azo ampiasaina toy ny tavoahangy. Azo lazaina fa ny folo isan-jaton'ny fako eto sisa no ilana ny samy va. Atreto mbola ampahany amin'ny pony eto Ambodisiry any no mahazo tombontsoa amin'izao fanodinana fako ho zezika izao. Mbola misy amin'ny fokontany eto an-drenivohitra ihany koa no tsy manana RF2 akory izay misana ny fanadiovana ny tanàna, ny lalana ary ny tatatra. Politika izay azon'ny kominina mpiarina amin'ny fako 5-7 taona mivoaka isan'andro eto an-drenivohitra ity izay andaniana hatramin'ny 4-10 tapitrisarary isan'andro ny fitaomana azy fotsiny. Eo amin'ny trangam-piarahamonina ny iray mpianakaviana roa no tratra niaraka tamin'ny rongony 5-50 gony sy 5-60 sy 10 fonosana tao ambadiky ny tsenana nosy be omaly mpivarotra no asan'izy ireo ary efa be mpahafantatra noho izy ireo mampiditra hatramin'ny 5,000 sy ray hetsy ariary isan'andro raha ny famotorana izay nataon'ny polisy ny boribory tany fahadimy azy ireo amidiny 5,000 sy 10,000 ny fonosana rongony iray. Tsy mbola fantatra hatreto ny mpamatsy sy ny rongony amidiny izy ireo lahy ireto. Fantatra kosa fa avy any amin'ny faritra tsy mininosy izany efa nentina nidorana andro any ihany ny rongony mialohan'ny anolorana ny raharaha eo anivon'ny fitsarana efa mandeha ihany koa ny fanadiadiana raha ny fanazavan'ny tompony andraikitra. Ny fanadiadiana natao zany dia avy any amin'ny faritra atsimo no atongavandreo reto rongony reto. Atreto aloha zany dia avy any amin'ny faritra atsimo izy fa mbola mandeha moa fanadiadiana. De hitantsika eo ny toeny tsara ho marihana koa zany fa ho atao androany ihany zany ny incinération na ny destruction andreo rongondreo zay iarahanay amin'ny tompony andraikitra vao mifampanoavana satria alohan'ny andefasana azy any amin'ny tribunal zany dia tsy maintsy fitahina androany ny incinération. Maresaka avy any ivelany niverina eo afovoan'ny vaovao iraisam-pirenena indray Thailandy ankehitriny. Misongadina indray ao Bangkok ny herisetra sy ny fampiororoana. Nisongadina ihany koa nefa omaly taorian'ny fipohan'ny bomba faharoa. Ny fihazaka izany ny governemanta nanondry ny mpanohitra ny antoerana ho tompony antoka amin'izany. Any amin'ny fifehezana ny antokon'ny mpanohitra ny drafitra sy ny mpitondra miaramila ny antoerana amin'izao fotoana izao raha ny loharan'ny vaovao samihafa. Fa iverina eto toerana kosa isika anatin'ireto vaovao nisongadina tamin'ny ity andro an'ity ireto hosoloana ny senita amoron'ny antoko politika ny fiaramonim-pirenena ary ny teknisiana rehetra momba ny fifidianana ny ministeran'ny atitanina izy mahaovizao andinika ny mikasika izay. Fa notapahany sampana teknika miaradia amin'ny mpiasan'ny jirama mpanao fitokonana ny jiro sy ny rano ny ministeran'ny rano saingy nisy namerina tsokotsoko izany alina. Tokony hijery fitaratra ny mampara ho ny filoham-pirenena raha miresaka fanakianana momba ny fikarakaran'ny fifidianana raha tsy aivina ny filoham-pirenena no kandida farany nampandaniny ny mampara. Dia izay ihany koa no hoentina mamarina ny fampalam-baovao amin'ny ity androany ity tompo kilasy tomboky vavy isaorina ianao niaraka aminay hatra amin'ny farany raha mpitsy tahaka izao indray ny fotoanantsika manaraka veloma tompoko. Le spécialiste de la menuiserie en aluminium, des volets roulants, des vitres et des rideaux métalliques. Tinella. Aza makaneka fitsun, tungava malaki omni, magazai baulai. Fanta ou revukaja Natura, izanoufkar la vamnizafka, si beurre de karité. Natura, le meilleur de la nature. Ni fin palalambavan nira anotamni soka vitre, magazin baulai, nature.